Na dia mbola tsy misy aza ny isa mazava nivoaka, azo lazaina ho nahomby ny fampiharan'ireo mpisitraka ireo fiofanana isan-karazany ao anatin'ny fandaharanasa vatsin'ankohonana ho an'ny distrikan'i Vohipeno. Ankoatra ny fampivoarana ny maha olona mantsy, nanentana sy nampiofana ireo tantsaha tany an-toerana ihany koa ny Fonds d'intervention pour le développement na ny FID, mpanatanteraka ny tetikasa ahafahana mampiroborobo ny fambolena sy ny fiompiana. Maro ny teknika nampiofanina ireo mpisitraka tao amin'ireo kaominina 16 sy fokontany 110 ao amin'ity distrika ity, izay nampiharin'izy ireo avy hatrany ka nahatsara izay lafiny famokarana izay. Raha niainga tamin'ny fahantrana sy ny tsy fisiana mihitsy ireo ankohonana marefo ireo tany am-boalohany, nahitana fihatsarany ny fiainan'izy ireo fotoana vitsy aty aoriana noho ny famatsiana ara-bola, fa indrindra ihany koa noho ny tantsoroka maro isan-karazany nomena azy ireo tany amin'ny sahan-tsekoly, toerana nanatanterahana ny fanapariahana ny teknika sy ny fanaovana ny fanandramana. Taloha iaho zany da tsy namboly tekniky heky, da mamboly volivoly raha io avao, da hatramin'ny nazahoanay fiofagnana tamin'ny maha tantsaha mpampita anay zany da nampianatra iaho sady mba nindragna tany io, namboly an'io tsaramaso io de sady mampianatra ny mpisitraka rehetra zany, tsy raha tamin'ny taloha fa ankehitriny zao zany seky defa mba misy fivavahana kely, defa mba afaka mba miaigna tsikelikely aho zao, taloha da tena perte be, sahiragna da tena sahiragna zany aho, da izao aho zany defa mba afaka magnarama kelikely, afaka mba io moa da karama aby namboarana an'io la fa vatany avy ny vary ny volan'ny raha iny da avy da zaraina tanteraka hoe hagnaramana. Aloha zany sy mbola tamin'ny nisian'ny ny vatsin'ankohonana, da io zany ny antoky ny kôlazin'ny zanakay zany, rehefa tonga zany ny vatsin'ankohonany de lasa mba nitadiavanay zavatra zany bisibiasy zany satria voatohan'ny vatsin'ankohonany zahay, roy ny namotoranay anazy, farany de lasa nitombonitombo zany zavatra io zany, da isaky ny fanokana zany ay mikarmalaza na 26, bonne année, da farafaharasiny avidinay zany da misy 20, 30, de tombony azo de ny nanaovanay toa tôle ty, da omby anaky telo, da osy anakiroa. Tamin'ny sitranay vatsin'ankohonana zany ay nahazo fiofagnana momba ny resaka fiompiana hay de fa nasiana hoe akaika rô ka mety asiana tragno akoho. Taloha ay sy mba manindrona akoho zany ay taloha. Hatramin'izao fiasaran'ny fiainako zao koa zany aho de fa mirosomoroso megnany fezay. Ny zanakay taloha aza nianatra tamin'ny EPP, tamin'izao ny zanakay gnanahy zao de nisahagnako hoe ndreo tapitra ny vatsin'ankohonana rô de fa desambra ny vatsin'ankohonana tapitra io, oktobra fidiran'ny mpianatra de nampidiriko amin'ny masera vavy zany gnanahy mba hiezahako mafy hoe saba mety tafavoakako vavy. Ankoatra ny vatsy sy ny fanomanana isan-karazany, nampianarina hanao tahiry ihany koa ireo mpisitraka ny vatsin'ankohonana. Na vondrona ao anatin'ny voamamy na ny vondron'olona an-toerana miara-manao tahiry sy mifampindram-bola izy ireo, ahafahan'ny ankohonana tsirairay manatsara hatrany ny fari-piainany sy tsinjovany ny ho avy. Mamokatra izy aloha ho an'ny sakafony, dia rehefa mahavokatra sakafo izy efa mijery lavidavitra kokoa, misokatra amin'ny alalan'ny hoe fahafahany manao tahiry, manao varotra ihany koa, dia iny varotra ataony iny ny ahafahany manana vola, renivola entiny hanitarana amin'ny hoe famoronana asa sy fidiram-bola amin'ny fiainana andavanandro, dia ampian'ny tosika sy tantsoroka ataon'ny FID amin'ny fanofanana sy famoronana hoe fanaovana tahiry, dia izay fizarana amin'ny tahiry sy mampiasa vola izay no entiny raha rahatrizay tapitra ny tetikasa manatsara ny fari-piainana ao an-tokantrano, miantoka ny fianaran'ny zaza mazava ho azy ary manatsara ny seha-pihariany ihany koa izay nosafidiany. Raha tsiahivina, ny filoha Marc Ravalomanana no mpitondra nanome lanja indrindra ireo tantsaha talohan'ny nisian'ny tetikasa vatsin'ankohonana ny taona 2016 ka nahafahan'izy ireo nahita lalam-barotra. Ankoatra ny famatsiana masomboly ho an'ireo mpamboly, nanao ny ezaka rehetra nanamboarana ny lalana ihany koa ity filoham-pirenena ity ahafahan'ireo tantsaha nampiakatra ireo vokatra.